'cause I am yours and you are mine. 'Cause I am yours, you are mine. You are mine. Makasitraka atsika rehetra ndray mbola tafaraka ao anatin'ity fandarana manokana androany ity ary misaotra manokana anao satria anisan'ny mpiara-miasa matoky ao anatin'ny fanarahana sy fampandrosoana ny fahitalavitra takan'izao isika tsirairay avy atao anatin'ny tokantrano. Engany ka hitondra fahasoavana manokana sy fanambinana ary fitahina be dia be ho anao sy ny tokantranonao ny fampandrosoanao an'ity fahitalavitra ity sy izao fandarana izao. Pasteur Yertina miaraka amin'ny Pasteur Frédéric no manolotra ny fandarana androany. Iresaka isika mikasika ny fahefana ara-panahy sy ny fitombona ara-panahy ary indrindrandrindra eo amin'ny resaka fiovan'ny olana ny dingana tsy maintsy ataon'ny olana anankiray eo amin'ny resaka tontolo ara-panahy. Milohan'ny amakiko ny ten'Andriamanitra manasantsika menakavy tonga dia hivavaka amin'izao fotoana izao. Raha eo misaotra amin'izay satria mbola tonga etondray afaka mitory mampianatra ny sitrapon'Andriamanitra amin'ireto vahoaka ireto. Vitanao ary ainao ny manaova ny zava-misy, ainao ny manasitrana ny aretina, ainao ny mampiakatra ny mahantra hiala eo amin'ny zezika, ainao ny mandamina ny tokantrano mikorotana, ainao ny manangana ny malemy mampahiratra ny tsamba. Vitanao zany fa ny zavatra tena mamaiky anao Andriamanitra dia ny vako sy ny vany ireto mpijery mpanaraka ny fandarana ireto. Izao afatra Andriamanitra androany izao dia hitondra fatakarana fiovana dingana lehibe ho amin'ny tsiraray avy izay manaraka an'izao fandarana izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Eny ary tompoko iroso anatin'ny fandarantsika raha somary fitipitina kely ny fandarantsika pasteur dia niopana ihany ao anatin'ilay resaka hoe dingana ara-panahy ary fandrosoana ara-panahy. Misy karazan'olona tokoa amin'izao fotoana izao tonga amin'ilay ten'Andriamanitra ao amin'ny Exodus 7:10 eo moron'ny ranomasina. Ranomasina ny eo aloha dia fahavalo manenjika ny atao reny dia tsotra ny baikon'Andriamanitra tamin'ny Mosesy mpanompon'Andriamanitra manao hoe lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso izy. Ka tsika zanak'Andriamanitra tsy manana zo hemitra mihitsy fa tsy maintsy mandroso hatramin'ny farany ninina zavatra mitranga. Ovakina amintsika ny ten'Andriamanitra atao amin'ny asan'ny apôstôly 7:1. Asan'ny apôstôly 7:1. Ny nanasitranan'ny Petera ilay lehilahy naleha mitongotra sy ny toriteny nataony tamin'ny olona. Eo amin'ny 1 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary Petera sy Jaona niakatra ho eny an-kianjan'ny tempoly tamin'ny ora fahasivy fotoam-pivavahana. Ary nisy nitondra lehilahy naleha mitongotra hatrany kibon-dreniny izay napetrany isan'andro teo alohan'ny vavahadin'ny tempoly ilay atao hoe itsara endrika mba hangataka fiantrana amin'izay niditra teo an-kianjan'ny tempoly. Ary noho nahitany Petera sy Jaona efa hiditra eo an-kianjan'ny tempoly izy dia nangataka mba homena fiantrana. Ary Petera sy Jaona nibanjina azy ka nanao hoe mijere anay dia nibanjina azy roa latsara izy fa nanantena azo zavatra taminy. Fa hoy Petera, tsy manana volafotsy na volamena aho fa izay ananako no omeko anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta mitsangatsangana. Ary noraisiny tamin'ny tanany ankavanana raha lehilahy ka natsangany dia natanjaka niaraka tamin'izay ny tongony sy ny ketrikeliny. Ary niatsambotsambitra izy ka nijoro dia nitsangatsangana ary niara-niditra taminy ho eo an-kianjan'ny tempoly. Nitsangatsangana sy nitsamboamboatra sady nidera an'Andriamanitra. Miarabanao pasteur ary mamianao fitenena ihany koa. Manana fiadana tokoa pasteur Frédéric Randemiakatra miarabantsika ato atokantrano ato tompoko. Zava-dehibe ny rahantsika eto ny tompo miaraka amintsika eto pasteur Frédéric. Anisan'ny zavatra izay mbola ho resahantsika ihany dia le hoe mitsangana raiso ny hery ampitombony herim-bavaka mandehana ingana mandehana lavitra ary mandehana lavitra. Rafitinina le resaka dia ny hoe
miakatra amina avo ara-panatsika ambonimbony kokoa pasteur miakatra amina avo ara-pana ambonimbony kokoa misy olona mametra-panontaniana ihany indray pasteur dia tsy maintsy valiana ihany rehefa fanontaniana ireny angah dia tena tsy mety mihitsy raha tsy mivavaka mitabataba be ohatry ireny angah dia tena tsy mety mihitsy raha tsy manao fivavahana ohatran'ireny anareo ireny nareo tena ohatra ny hita mihitsy hoe tena sekta mihitsy nareo ngah tena tsy mety mihitsy raha tsy manao vavaka tontolo andro ohatry ireny dia tena hoe mivavaka miantsoantso be dia tena misy olona mametraka an'izany fanontaniana izany pasteur izay mila valiana ihany rehefa mila mindamina io fiainan'ny olona io pasteur Frédéric ohatra ny atsika izao ohatra ny anazy zao tena milamina fiainana dia inona moa tokony hiantsoantsonao be eo pasteur inona moa za zao ohatra anahy raha ohatra hoe za zao salama tsara vady aman-janako salama tsara inona moa tokony hiantsoantsoko an'Andriamanitra hoe vonjeo tompo vady aman-janako tsy mila miantsoantso ny tompo amin'izany ny fiainako milamina tsara ara-bola fiainako milamina tsara milafiny rehetrarehetra inona moa tokony hiantsoantsoko Andriamanitra vonjeo a tompo famijaly ah tsy mila an'izany akory azonao ary misy olona rehefa milamina ny fiainanao mbola veriko zany zay fa nazavaiko sy teto hoe mary pasteur mety ny fiainanao salama tsara ianao dia tsy mahatsapa ny zavatra tsapan'ny olona marary ianao azanao tsy tsapanao zany rehefa salama tsara ny nifinao salama tsara ny nifinao dia tsy fantanao zany hoe mangirifiry zany rehefa ohatran'le lehilahy mampahery ny vehivavy mivady miteraka toy izy le vehivavy hoe tsy aminao manko le izy ka hainao mampahery le hoe tena tsy maninony eny fa moramora aza mitabataba re aza mitabataba re tsy tianao marina le vehivavy miteraka fa natianao na hampangininao ary vehivavy eo moramora mangina marary io pasteur marary le miteraka tsy maintsy mikika izy tsy maintsy mikika izy ainao iry raha mbola tsy miteraka ianao raha mbola tsy nandalo tamin'ny fiterana dia vitanao zany hoe mety hoe tena milamina fa mety io hoe tsy aza mikikika ho sisy fa rehefa tonga eo aminao zany dia tena tsapanao zany hoe tena farariny vehivavy miteraka zany pasteur Fred tsy azonao mavanina ary ohatry zany le fiainana amin'izao vanim-potoana zao pasteur satria anao mety mbola milamina ara-bola milamina mitokantranonao milamina fahasalamanao dia moramora aminao iry ny mitenen'ny olona hoe aza mikikika rehefa mivavaka aza miantsoantso aza manao fivavahana ohatrany fa ohatrany hoe tsy hitanao zany hoe marary zanaka vavy tokana efa mila hiala agny efa ho faty zany tsy hainao zany ingirifirana zany hoe tena tsy maintsy hikikika hiantso an'Andriamanitra na tianao na tsy tianao tsy hitanao zany hirifirana zany hoe tena marary ianao ary ny dokotera efa miteny amina hoe tsisy hevitra tsony ny aretinao efa tsy hitatsony zay azo fanafana azo atao amin'izy io fa tsy maintsy mitodika amin'Andriamanitra ianao ary tsy maintsy mirotsaka na ny ranomaso na ny ranondelo na natsembohana na ninona miantsoantso an'Andriamanitra pasteur Frédéric rehefa tena renao zany voaka ny ivoaka ny didi-pitsarana fa mety higadra amin'ny tsirariny higadra vokatry ny endrikendriky ny olona vokatry ny tsirariny fa tsy maintsy ianao mitodika amin'Andriamanitra ka tsy vitana vavaka moramora zany pasteur Frédéric fa zay zany tiana azavaina foana pasteur ny mahatonga atsika na ny toroteny tena mandondona mihitsy ny toroteny fa tsisy toroteny milamindamina zany mihitsy hoe riava malala ao amin'ny tompo tsisy an'izany fa tena toroteny reny akory tsy ratsy tsy ratsy renka tsy ratsy reny tena toroteny areny daholo no fa toroteny manaingainga mihitsy azonao manainganainga ny finoan'le olona satria misy olona ny pasteur efa tena reraka izy dia mila doninao izy mila tairinao izy efa tena mitanondrika izy efa tena kivy izy ary tsy fatantsony lalaka izy orana ka mila toroteny manaitra azy izy hoe tsy zao le vahaolana fa mila miakatritsika mila mitombotsika mila mandrosotsika zay zavatra zay pasteur no esantsika ary ampitaitsika eto foana mila takatry ny olona tsara hoe zay nge ny anton'izy io hoe zay nge ny anton'ireny le vavaka tena miantsoantso reny ray zay fa faharoa koa nefa pasteur Frédéric ny antony mahatonga atsika tena hoe manao vavaka somary matanjatanjaka mihoatra n'ole teo aloha dia tsotra ihany mandray heritsika averiko tsara misy zavatra anankiroa
izay nomeny Jesosy hery sy fahefana hery de fahefana ndray tsy afaka anapahefana aloha ny olona raha tsy efa nanana hery azonao tsara raha tsy efa nandray hery raha mamaky tsika vakinga pasteur tamin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany asan'ny apôstôly toko voalohany teny andininy eo amin'ny andininy favalo ahitany reto olona reto am'le hoe inona ny tena ahoana ny tena fomba fiasa atao anatin'ny baiboly asan'ny apôstôly toko voalohany andininy favalo andininy favalo fa iresantsika ny mombany hoe raha tsy manana hery ny olona tsy possible zany mihitsy afaka manova ny zavatra misy eo amin'ny fiainana raha tsy manana hery ny olona tsy afaka andray fahefana mihitsy avy amin'Andriamanitra asan'ny apôstôly toko voalohany andininy favalo andininy favalo zao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy asan'ny apôstôly toko voalohany andininy favalo fa azo hery ianareo amin'ny latsan'ny fanahy masina aminareo ary vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatrany amin'ny faran'ny tany jerenao tsara azo hery ianareo amin'ny latsan'ny fanahy masina aminareo ny fomba andraisana lahery pasteur dia amin'ny alalany fanahy masina milatsaka anatintsika mahazo hery ianareo dingana voalohany zay dingana voalohany zay dia raha mandingitsika atao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa dia rehefa nivavaka raha iverenantsika ny aloha le ten'Andriamanitra amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany asan'ny apôstôly toko voalohany andininy fahefatra ne pasteur andininy fahefatra ary raha niara-ny angona teo aminy Jesosy dia namepetra azy tsy alany Jerosalema fa hiandra ny teny fikasany ray izay faharenareo tamiko izy zay ary raha niara-ny angona teo aminy Jesosy dia namepetra azy tsy alo Jerosalema aloha fa hiandra ny teny fikasany ray zay efa renareo tamiko izy dia tsy nakory le teny fikasany ray io pasteur fa le hoe azo hery ianareo amin'ny latsan'ny fanahy masina le teny fikasana anam-panatenan'Andriamanitra dia hoe le herin'Andriamanitra dia raha mijerytsika atao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa dia nitoy nivavaka ireo apôstôly reo asan'ny apôstôly toko faharoa andininy voalohany vakeo ny pasteur ary noho ny tonga ny andro Pentekosta dia teo amin'ny fitoerana ray izy rehetra ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofoka nanenika ilay vitrano ny angonany ary nisy lela maro mitarena-afo niseho taminy izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isambatan'olona izany ary samy feno ny fanahy masina izy rehetra ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenenan'ny fanahy masina azy dia feno ny fanahy masina izy rehetra rehefa niara-ny angony niara-ny vavaka niantsoantso teo nivavaka teo dia nanomboka teo amizay nisy rivotra ozy izy ny ten'Andriamanitra dia niaraka tamin'iny nisy lela mitarenafo dia nilatsaka tamin'izy rehetra dia lasa feno ny fanahy masina ireto apôstôly reto raha lasa anabavy malala feno ny fanahy masina izy ireo ary feno ny herin'Andriamanitra tamin'izay vanim-potoana zay pasteur dia rehefa nanomboka fieno hery izy ireo dia rehan'ny olona hatrany ivelany hatrany ivelan'ny tokantrano aza hoe ary to tena misy vavaka amin'ny kitabataba be atao amin'zareo zany inona moa natonga ny zareo rehan'ny olona ny vavaka nataony satria nanomboka feno ny herin'Andriamanitra izy dia jerenao amizay pasteur le dingany iny le herinao ray sy ny zareo tao iny no lasa natonga azy nanana fahefana amizay tsy maintsy sy nandray hery izy vo afaka nandray fahefana pasteur averiko indray mandeha tsy maintsy sy nandray hery izy vo afaka nandray fahefana dia raha mijery amizay tsika eto amin'ny asan'ny apôstôly toko fahatelo ity ilay tantaran'le lehilahy nalemy teo mbavadiny tsara endrika io lehilahy io dia mientina isan'andro teo ambavadiny tempolo satria nalemy hatrany akibondreniny eo amin'ny andininy faharoa izy hoe ary nisy mitondra lehilahy nalemy tongotra hatrany akibondreniny izay napetrany isan'andro teo alohany vavadiny tempolo natao napetraka eo ambavadiny tempolo isan'andro zany le rahalahy nalemy ty nalemy ary nalemy tsy hoe voan'ny accident tsy hoe nalemy nenjera dia nalemy mitongony na nalemy satria narary fo fa nalemy hatrany akibondreniny zany hoe tsy mbola nisy fotoana nandehanan'ity lehilahy ty mihitsy zany pasteur fa tena nalemy dia inona zavatra nitranga isan'andro izy dia eo ambavadiny tempolo e foana dia mangataka safia ny olona mpivavaka rehetrarehetra dia mahita ny lehilahy io foana isan'andro io indray le rangapangataka io indray le lehilahy malemy ary repetera koa azy mandeha mivavaka ao amin'ny tempolo isan'andro dia mahita azy hoe io indray le ranganalemy fa izao no nahagaga
tsy nietsika teo foana ilehilahy ohatra am'izay fa narary teo foana nalemy teo foana ohatra am'izay fa indray andro kosa rehefa nanomboka nandray hery ry Petera sy ry John dia nampiasa am'izay izy ny fahefana nampiasa am'izay izy ny fahefana tsy vola intsony nomeny olona nomeny ry zalany ry Petera ny ole malemy io fa hoy izy eo amin'ny andininy fa atelo no nahita ny Petera sy John efa hiditra eo akanjany tempolo izy dia nangataka mba omena fiantrana hiditra zany Petera sy ry John eto dia nangataka le raha mba ame fiantrana kely mba mangataka fa malemy mangataka fa manakilemy dia eo amin'ny andininy faefatra ary Petera sy John nibanjina azy ka nanao hoe mijere anay hoy Petera John mijere anay dia nibanjina azy rola tsara izy fa nanatena azo zavatra taminy nanatena ray zavatra avy any aminy fa hoy Petera tsy manana vola fotsy na vola mena ao fa zay ananako omeko anao amin'ny naran'i Jesosy Kristy avy Nazareta mitsangatsangana jerenao tsara ny zavatra nitranga teto namaly Petera sy John tsy manam-bola zay omenanao tsy manana vola mena tsy manana fiantrana omenanao fa zay anananay nomenay anao mijere anay ianao jereny masonay amin'ny anaran'i Jesosy mitsangana ianao hitanao ny vola tsy tany aposiny Petera sy John fa fahefana ny nananany fahefana nananany ary zay fahefana nananany reto apôstôly reto no nafahany nafahany nanova ny zavatra nitranga tamin'ity lehilahy ity ilay hery ilay fahefana zay nanana no nafahany nanova le fahalemeny le rangahy azonao ilay fahefana zay ananana eo foana ho apasteur ny zavatra resantsika eto zany amin'izao fotoana izao tena tsika tsy maintsy mandingana le fivavahana malemilemy le vavaka malemilemy tsy maintsy dinganitsika io tsy maintsy alantsika io vavaka mitalao lavo zao vavaka mitaraina lavo zao vavaka miaraka amina ranomaso lavo zao vavaka miaraka amina ino izy ty alahelo tsy misy fanatenana lavo zao fitandroena lavo zao apio a Jesosy mijaly ane aye mampalahelo ane aye mba mila fanampiana kely atompo mba apio kely tena ataoko fa tsy fotoana ho am'izany tso zao pasteur io lehilahy io amapolo taonany dia fiantrana no nivelomany amapolo taonany dia fitseran'ny olona no nivelomany fa tapitra amin'ny fotoana fa tonga amin'ny fotoana hidirana amina dingana ambonimbony kokoa tsy fiantrana intsony tsy fitseran'ny olona intsony tsy alahelo intsony fa fampiasana fahefana ka tsy diso akory pasteur lay vavaka fitalaona teo aloha tsy diso ny vavaka fitarainana teo aloha tsy diso ny vavaka fandatsahana ranomaso teo aloha hoe tompo mampalahelo ae jereny ranomasoko tsy diso zany fa mila miditsy amina dingana supérieur isika amina dimension supérieur isika amina dimension ambonimbony kokoatsika tsy eo am'le fitalaona intsony fa fampiasana fahefana fampiasana fahefana fampiasana fahefana zavatra natao Petera sy John tsotra ihany amin'ny anaran'i Jesosy mitsangatsangana jereo anay fa zay anananay nomena ianao ny anananay tsinona akory fa izao fahefana anangana anao am'izao fahalemenao zao zay pasteur ny zavatra ho ataotsika mandritry nyity septambre ty averina ihany fa izay no ataotsika tsy vavaka ranomaso tsy vavaka fitalaona tsy vavaka hoe tompo mampalahelo atompo fa mba miandry fiantsana kely avy aminao fa andray hery sika dia avy eo ampiasa fahefana ampiasa fahefana ka io zavatra zay eo anoloanao tsy voadingy anao io tsy mety voadingy anao io fiainanao tsy mety miova io misy mijery an'izao fandarantsika zao nge pasteur tsy mahantra izy tsy ananan'olona troso izy tsy manana problème araboly izy tsy hoe marary izy fa izao koa ny fiainany tsy mety miova ny fiainany tsy mety miova ny fiainany dia zara raha manana ny trano efitra kely telo izy azao dia manana kely an'io 4 relina kely sy 205 kely io no mananana ny hatram'izay dia nandritry ny 10 taona dia teo ihany ny fiainany izy tsy hoe mijaly be fa misy zavatra tsy mety miova mihitsy eo ny fiainany eo manana vision ihany izy mivady manana etaeta ihany izy mivady manana programme ihany izy mivady mba hanao anty anao ty tsy mety voadingany io
tsy mety izy voadiny tsy manana problème fa misy zavatra tsy mety voadingany mihitsiny le fanazavan'ny paster teo misy zavatra manitikitika ihany satria raha dinina ny baiboly a dia ireo apôstôly ireo tao alohan'ny asan'ny apôstôly toko faharoa dia olona saritahotra olona nampalahelo ihany koa e fa rehefa nidina ny fanahy masina tao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa dia voaova ny ry Petera sy ry John ary nanomboka nanana fasahiny zany hoe ny fidinan'ny herin'Andriamanitra ao anatin'ny mpino anankiray dia mitondra karazana transformation any amin'ny toe-panahiny ny toe-pony ary ny toe-tsainy tadidiko eto le tantarany Saul Samuel ozy izy Samuel mpaminany hoe rehefa hisaraka amiko ianao ozy izy dia ilatsaka aminao ny fanahany Jehova ilatsaka aminao ny fanahyn'Andriamanitra ary voaova olombavao ianao izy izy fa ny tena anisan'ny zava-dehibe rehefa midina ao anatin'ny olona anankiray ny herin'Andriamanitra araka le tenen'ny pasteur teo dia midina miaraka amin'izay ihany koa le fahefana fa ny fanontaniana mipetraka pasteur dia zao misy karazana kristianina miazakazaka mankany am-piangonana izy dia mangataka an'le hery mehoera Jesosy fenoera Jesosy dia ao ambadik'ilay fanovozan-kery zay nataony dia miverina mitaraina indray izy dia miverina mitanondrika inona ny dingana ao ambadik'ilay fanovozan-kery pasteur satria misy kristianina be dehibe zany mijanona eo hoe fenon'ny fanahy masina mety nandray batisa amin'ny fanahy masina tokoa le olona dia eo zany no mijanona le olona hoe tsisy ninina mitranga tsisy ninina miova inona ny dingana ao ambadika le fandraisana hery pasteur inona atao exercice de foi exercice de foi misy le herina nananao zany sy le voarainao zany mila tezainao dia ampiasainao fa misy olona mifanohatra mihitsy avy novery izy dia miverina mitomany ray verina mitomany ray dia miverina ka mitomany tsy ainika ka tsy ainy ingely ary ny tena mampalahelo dia ity misy mpino tena avy mivavaka nafana be tany am-piangonana mihitsiny fa mivoaka avy eo izy manjonitra ny tareny kivy izy areseo any amin'ny olona mihitsy hoe tany reny fanao na io reraka io misy olona renge pasteur mivadiky anina herinandro dia tena hoe feno herin'Andriamanitra fa avy eo tsy hitany hoe inona ny atao avy mivadiky anina herinandro izy dia tsy hitany intsony zay atao fa vitany fotsiny hoe ary nilatsako vavany fotsiny ary ny asasany latsako vavany fotsiny ary hoe za efa navita fifadikanina 10 jours navita fifadikanina 15 jours jeûne de prière nanao an'izao 20 jours alimbavaka fito alina alimbavaka fito alina fa inona ny vokany fa inona ny vokany inona ny vokany zay nge le fantaniana aperika le izy tsy hoe noraisinao fotsiny hery fa hoana ny fomba ampiasanao azy ary zay ny antony ty le fampianarany ty le pasteur aizanao mampiasa ny hery zay noraisinao mba hivadika fahefana averiko tsara aizanao mampiasa ny hery zay noraisinao mba hivadika fahefana ry apôstôly reo ry Petera sy namany reo rehefa nandray an'le hery nandray ny fanahy masina feno ny fanahy masina feno ny herin'Andriamanitra dia zavatra nitranga pasteur raha mijery ny voalazam-baiboly ty ianao dia mivadika fahefana io ainy nampiasan'le hery dia lasa nivadika fahefana ka raha vo nahita n'le lelana le misy tonga dia teny ray mafy mijere anay inona moa nydikan'le hoe mijere anay namboka mifampijery ny masony anakiroa dia tao anatin'ny masony fotsiny dia efa nisy heriny apita pasteur tao anatin'ny masony Petera fotsiny dia efa nisy herin'Andriamanitra nisy fahefan'Andriamanitra amin'ny anarany Jesosy mitsangatsangana niaraka tamin'izay tonga dia nitsangana ka le izy misy zavatra ianarana hoa pasteur io zany ity resantsika eto ty tsy mety raha tsy mianatra ianao ary tsy mety raha tsy fantatrao zavatra tokony ataonao azonao fa io tsy vitana théorie be da be olona mijery ty fandarany ty misy fotoana miantso ana telefôna fa ny mahavariana koa moa lasa ananatra reo ny telefoniko dia miantso dia pasteur zay dia tena mpanaraka foana renyle fandaranao reny fa dia manana olana ohatr' zao zay manana problème ohatr' zao zay dia le izy ny tonga dia fantatry ny olona tsy namonjy an'renyle fotoam-bavaka reny tonga dia takatra ny fomba firesany satria le fampianarana omia koa zao ohatra pasteur isaky ny sabotsy dia fampianarana goavambe mihitsy hoe tsy mitaraina ntsony anao manomboka eto fa rehefa avy nandray hery satria araky nambaraka teto hoe misy fotoana eo miadiny ray eo nge pasteur tena mivavaka fotsiny anaisanao hery ny fanahy masina hidinao anatinao dia après an'io le vavaka fandraisana hery be io amizay dia manomboka mipratika amizay ny olona
tsy maintsy ianao no miteny ary miteny amin'ny vavanao io le voalaza amin'ny baiboly hoe amin'ny folo inoana azahoana fahamarinana ary amin'ny vavanao any akena azahoana famonjena tsy maintsy miteny ianao tsy maintsy miteny ianao dia ampiarina ao anatin'ny fitaovavaka mihitsy hoe za mahery a vehivavy mahery a matanjaka manitsaka ny fahavaloko ambanombokety resin'ny fahavaloko amin'ny alalany hery miova ny tokantranoko miova ny eo amin'ny zava-misy amin'ny asako miova ny arabolako amin'ny anaran Jesosy tsy maintsy miteny ianao izany hoe le toro-teny nyrenesinao teo fampianarana nyresinao teo ilay vavaka fandraisana hery de pratikenao ho ampiasainao amin'ny alalan'ny fampiasana n'lay le fahefana azanao pasteur eto ngena mijery ny tantarany Petera sy Jona eto anao nanangana le malemy de tsy voasoratra eo mihitsy ny hoe de nametraha-tanana raha lehilahy de nanaovana vavaka hoe tompo mamindrafo aminay dia mba jereo ny anana na inona ny zavatra misy teo amin'ny fiainanay tompo dia mamela ny eloko ty lehilahy ty ianao tsy hoe ratsy zany vavaka zany misy fotoana anaovana ny zany vavaka zany pasteur ilainy zany fa tam'ty indray mandeha ty tsy zay vavaka zay no ilainy fa vavaka miaraka amina autorité mitsangana zao de zao mitsangana zao de zao ary zay mahatonga na miteny anao ny atonga de fantatry ny olona miantsona telefôna hoe tsy namonjy fotoam-bavaka zany olo zany fa vo izy zay no mitaraina marary patera mitsaly tsy hitatso zay anavanivady koa za tena mikorotana tokantrano zato tsy manambola ny zanako tsy mia tonga de fantatra hoe zany olo zany tsy nanatrika an'le fotoana fa nanatrika an'le fotoana izy de tsy zany ny firesany fa miova ny firetsaky le olona satria lasa misy fahefana ary de miteny aminao a pasteur fa izay le fahefana zay lazainy vavan'zay no anova zava-misy any anaty poketrany anova zavatra mitranga ao anaty vilaniny anova zava-misy ao anatin'ny tokantranony anova zava-misy any amin'ny toeram-piasanany ary anova zava-misy manodidina azy ny zavatra lazain'le vavany olona io rehefa misy fahefana ny zavatra tenin'ny olona io sainga ny voalazany baiboly manao hoe na inona fihezinareo te ambonin'ny tany de ho fihezina any an-danitra dika zay tenin'Andriamanitra hoe ninninona ho teneninareo amin'ny vavanareo eto de ho taterahan'ny anjelin'Andriamanitra zany hoy Jesosy eo amin'ny Jona 5:12 raha mitoetra mibetsaka ao anatinareo ny tena angatao zay tianareo na inona fa ho azonareo zany zany hoe angatao zany de mila miteny ny vavanao de misy zavatra ho taterahan'Andriamanitra misy olona mizara roa tsara pasteur misy olona tsisy heriny fa be vava zany hoe le herim-panahy efa tena tsisy ninininy raha fiarakodia de lany solika nefa izy amin'iny fotoana reraka be iny no miteny zavatra de tsisy nininina mitranga de misy olona ndray fiaino hery fa tsy miteny tsy miteny io mifanaraka foana hoako pasteur ny fahefana sy ny zavatra resan'ny olona avy manao fifadikanina izao na alimbavaka de miandro fotsiny am'izay izy zavatra hitranga satria zay nyteny an'le pasteur manao hoe mifady anina 3 andro ianao a de aorina fifadikananao de miva io problème io na de vita le fifadikanana miandry am'izay izy tsy niteny ninina tsony izy nefa rehefa avy eo a tsy mivaly olana tamin'ny tokantrano ny fahefana pasteur de miaraka amin'ny zavatra tenenina foana ahoana hoy Jesosy raha manana finoana ohatra mivoatsy nampiazanareo ka hiteny amin'ny tendrombohitra io hoe mifindraha de mianjerany ny ranomasina tsy maintsy miteny ianao ny fahefana de ao am-bavanao miaraka amin'ny teninao azonao Jesosy rehefa nampitono ny tafio-drivotra teny izy de tsy nitanany fotsiny nalefa ny tenanao bakimona fa tsy maintsy miteny izy mangina mitsara ny fahefana tsy maintsy miaraka amin'ny teninao foana Jesosy rehefa nandroaka ny démonie de zao ny voalaza baiboly hoe ny teniny any nandroany démonie de niala ny démonie ary nisy fotoana reo anatin'ny baiboly ny teny mihitsy ny soratra masiny hoe ary Jesosy ny teny mafy ny fanaratsy ozy izy miteny mafy ny fanaratsy ny fahefana miaraka amin'ny zavatra lazainao rehefa niteny any Lazarosy tao am-pasana Jesosy Lazarosy efa efatrandro tao am-pasana ary anangana ny Lazarosy amin'ny maty Jesosy tsy maintsy miteny izy tsy vitany hoe tairoary hitatsika ao misy zavatra mitranga eto efa tsy zany Lazarosy hoy ao aminao mivoaha mitsangana mivoaha
niaraka tamin'izay dia nitsangana ny maty mivoaka ny fasana ka ity le fotoana ray volana septambra ity dia ianarana amin'ny teny rehefa nandray hery le olona dia mianatra amin'ny teny amin'ny fahefana ianao mianatra amin'ny fahefana mianatra ianao tsy mitanao mianatra ianao tsy mitarainy mianatra ianao tsy hoe olona mampalahelo fa ampianarina ianao hoe ianao tsy mampalahelo zany ampianarina ianao hoe ianao tsy mijalijary ampianarina ianao hoe ianao tsy fadiranovan'ny zany fa ampianarina ianao hoe ianao manana fahefana dia ahoana ny fampiarana ilay hery no raisinao ianao vavaka manaparainy andro manaparivony andro teo iny amin'ny tena laoko ny vavaka satria mazava paster tsisy nininina mitrangy zany eo a fivavahana pokaty ny fivavahantsika raha tsy misy fahefana afaka manova zavatra mandany iano ianao mandany fotoana ianao ary miezan'ny olona ola-tsain'ny olona fivavahanao eo ianao raha tsisy fahefana fa tsy maintsy zay midiratsika am'izao tsika miresaka zao ary io dia resako paster tsy hoe vahaon'ny oloko tsika dia zay ny fanaovana azy fa ny fiangonana rehetra dia ho tokony ho zay daholo am'izao voany mpotona iainantsika zao ny fiango taritsika raha mbola tsy mitsofoka am'izany dimension zany taritsika raha mbola tsy mitsofoka am'izany avo ara-panahy zany fa ianao aza mieritrehitra hoe satria ny karazam-pivavahany paster ertina na ry paster frédéric no mpanao an'izany dia zay o zany ny fomba ny zareo e zay zany no fanaovan'ny zareo azy tsy fomba fivavahantsika zany paster fa raha tena ny fivavahana izy vokany dia zany ny lalana tsy maintsy izorana ary na iza fiangonana dia tokony izotra ho am'izany lalana zany paster tsy misy nininina afaka mitranga ao raha resaka karazana fombafomba mpivavahana ananakely mamboarana kely dia tsisy ny mety tonga le olona mety mahazo hery mba mety mahazo fifaniny mba mety oso mba mahazo azo kely zay mba hoe nafinaritra atao fiangonana fa tsy manana fahefana izy afaka anova zavatra tsaraiza azay paster io ange hoa lazaiky foana paster io vadinao lalovony vehivavy io miandro ianao io io vadinao lalovony vehivavy io aza ilika eo foana ny am'le hoe le vehivavy ny mahery le vehivavy mpanahody ratsy le vadiko ny maditra le aza ilika ho any ny problème fa ao aminao ny olana mila mandray hery ianao dia mandray fahefana ary mampiasa fahefana amin'ny anarany jesosy ny vadiko tsy maintsy miverina eto bakioko ny fandrina bakioko ny ondana fa ny vadiko tsy maintsy matory eto ahoana moa paster lazainao fa le vehivavy raha vavinao ny mpanao odikasa dia sahanao ve no miteny am'izany tsy matahotra n'andriamanitra akory ve nao miteny am'izany hoe ny odikasy indray mahery lavitra noho ny andriamanitra ivavahanao dia tsy mba matahotra n'andriamanitra akory ve nao no miteny an'izany hoe ody ratsy indray mahery noho ny fivavahanao dia imezan'ny olona sy andiza mpanompo sampo sy andiza mpamosavy ny tokantranonao tsy tokony anaky an'izany mpivavaka paster tsy tokony anaky an'izany mpivavaka mipilana ody ratsiny ray no manao défi aminao raha tena mahery ny andriamanitra reo sy jesosy nareo zao sytony mivadinao alovy mivadinao e sytony e raha tena mahery ny fivavahana andizan'le vehivavy ndray la mpanompo samby feny andrio alohanao araiso ny fahefana dia ampiasao fahefana mila miverina ny vadiko fa tsy ny rano masonao no mamerina an'io tsy ny fitanorenao no mamerina an'io tsy ny alaherinao no mamerina io paster nisy olona ndray nanana olana tamina mpiaramonina somary manomponompo sampy dia nitenen'le olona hoe tsy manjarizary ianao dia nefa pian'le olona dia rehefa atao rinan'iny tenin'le mpanompo sampy iny ohatra nitady ho tanteraka le zava-misy am'izao fotoana zao dia tsy sa manohatra le piany le kristianina fa lasa matahotra indray hoe tena dadamy be reto mpanompo sampy reto ny fahefana paster tsisy heriny raha tsy miteny le olona averiko re mandeha ny fahefana nananao tsy manan-kery raha tsy miteny ianao ary zay no mahatonga ny mpanompo sampy miteny ho hitako ianao raha tafavoaka ny zanako io jereva nge misy olona bevoka ho azy bevoka ho izy dia tsy haiko na teneny rahavaviny mety rahavaviny na ny rafozany na ny olona makala azy vehivavy ianao raha miteraka an'io izy izy fa zay teny zay au pouvoir zay fa inona tokoa jafajafa mihitsy io raha ho teraka ary zazy io ka ho vela somo tsara nijafajafa izy niterana io zay vo afaka niteraka an'io satria le fahefan'le mpitaiza olona na le mpanompo sampy na le mpamosavy
miteny izy ary miteny misy fahefana azonao vitany mpilalao-ody hoe tena raha iny ny vadinao raha iny lehilahy iny miaraka aminao ataoko tsy vambanina ny tokantranonareo miteny izy de rerinao tsara mihitsy ny teniny de iny le teniny iny de mahavarina tokoa ry pasteur fa tsy vambanina tokoa ny tokantranonareo ary tsy manilaka facteur fa ataony rehany sofinao mihitsy ataony rehany sofinao ka zany fomba fiasan'Andriamanitra ane zany fa nangalariny devoly de lasany devoly reny mampiasa an'ireny lasany devoly reny mampiasa an'ireny misy olona tena miteny aminao hoe enao ndray nahazo diplôme ohatry ny ahoana ary tsy tafavoaka zany ianao de mahavarina tokoa fa iny tenyle olona nanosonanao iny ohatra mandaiky ohatra amin'ny androany satria miteny izy nampiasa an'le fahefana ratsy nananany fahefana ratsy nananany ka za pasteur tena miteny aminao manao hoe ohatra ny manala baraka an'Andriamanitra ianao raha milaza fa mimpamosavindray mahery lavitra noho ny Andriamanitra ao fa ny Andriamanitra ao matanjaka ny Andriamanitra ao mavita zavatra mila mandidy ianao ny aretiny ary ampiasao ane zany manomboka androany ho hitanao ane zany aza mitaraina ntsony ianao ary aza mitanao mizanako marary ohatranao marary aiza zao marary anao inona zao marary anao zao da de mbola marary leo kibo atsaro ane zany de andro ivavaky andao anahery de andao ampiasa fahefana feno hoe raha viany anao de teny mizanako sitrany anao manomboka androany sitrany ianao fa zay teninao zay no mamaritra an'io zanako io nge pasteur tsy possible za misy fotoana resahany olona zany rovina anao pasteur vao mba ho afaka ho any an-tranonay rovina vao mba ho afaka ho any an-tranonao rovina no afaka ho any an-tranonao zavy eny andrasana ho any an-tranonao tsy possible zany pasteur sady miteny aminao am'zany fa tsy possible zany tsy manana fotoana am'zany tsy hoe zany miavinavina na hoe zany manana problème izy moa zany tsy ho any an-tranon'olona fa fotoanako ty ka ny fotoana ndraisako olona aza ny pasteur ao ambirao ako raha mandray olona ray minitra na roa minitra be indrindra raha mba hanana fotoana ndraisana olona aza ahoana ny impossible akanisako any an-tranonao ivavaka ho any zanako na ivavaka ho any vadinao tsy miverina telo taotona de ho averina am'zany fa ianao no mandray hery de ianao no mandray fahefana azonao misy olona miresaka amiko de ahoana pasteur fa le zanako ane tokony ivavahana any am-piangonana fa izy tsy te andeha ho any izy mararirary saina de tsy hita mihitsy azo hitondrana azy any de ahoana zany ny anaovana azy nefa izy marary atao tratranao ty marary saina tsy mety hivoaka ny trano tsotra be zany pasteur ianao le ray aman-dreny no makanesa any am-piangonana de raiso ny hery raiso ny fahefana matanjaka ianao de ianao no mifiainy devoly eo io tsotra be zany aza miandry mpiandry aza miandry pasteur aza miandry nizaniza fa ianao no miova ianao no transformena de ianao no mandidiny asan'ny devoly amin'io zanako io de ho sitrany pasteur asa raha mazava zany pasteur mazava tsara ka misy amitsika hoe mamanay marary mamanay tsy azo bataina ntsony fa marary etantrano de inona ny ataonay ny atao tsotra be nareo menakavy ianao zanany io no makanisany am-piangonana de ianao no mandray hery feno hery ianao de ianao mandidiny aretinao zany io pasteur fa zany io zavatra atao io fa de mahavarina pasteur miova ny fiainan'ny olona io miova io pasteur tao anatina andro vitsivitsy nanatanterahana an'izy io miova pasteur ny zavatra misy iainan'olona so de manakambary ianao le izy tena zay mihitsy le fipetraky le pinso kristiana am'izao fotoan'izao pasteur ohatrany hoe lasa ny devoly ndray mampiororan'le zanak'Andriamanitra nefa zavatra tena mifamadika tanteraka de misy olona ohatrany te anohatra ihany fa tratran'le fandrahonana mafy loatra angamba ny sasany de tafiditra le tahotra ary lay fahefana rehefa miditra le tahotra de miala le fahefana tsy afaka mihitsy ninao hoe sady manam-pahefana ny manatahotra fa ny olona manam-pahefana zany a tsy misy tahotra na ny kely fa miteny ny fahasahina ohatran'ireny le polisy eny amoron-dalany reny na gendarme ihany koa manakana fiarakodia amin'ny fahefana tsy matahotra mihitsy satria anazy zany fahefana zany de takan'izany ihany koa ny zanak'Andriamanitra ka li zavatra mifanaraka tsara tsy maintsy mitombo aloha ny herin'le olona mitombo ny ara-panahiny mandroso ny ara-panahiny fa tsy tonga de any amin'le fahefana fa midina aloha ny hery arak'ilay ten'Andriamanitra teo manao hoe
azo hery anareo amin'ny ilatsany fany masina aminareo zany hoe any amin'le herim-panahintsika aloha mila mandroso tsara mitombo tsara miala eo amin'ny toerana misy anao io ianao amin'ny fivavahana matimaty mangatsitsika misy olonge pasteur rehefa mivavaka tena tsy connecté amin'Andriamanitra mihitsy ny ten'Andriamanitra dia miteny manao hoe Andriamanitra izy dia fanahy ary zay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny famarinana miresaka kely tsika amin'le hoe misy olona mivavaka fa tsy mety mitombo hery satria ny antony dia zao misy olona zavatra hafa mihitsy ny alena eny am-piangonana ary indraindray moa ny tena mba somary mijerijery mandindinika ihany dia misy fiangonana sasany ao anatin'le fotoam-bavaka be le hoe le pasteur na le mpanompon'Andriamanitra mitoroteny mitondra le fotoam-bavaka mihinan-kanina daholo izy mianakavy ao anatin'le fiangonana dia mitakoritsika ry dia mitakoritsika ry tsisy nininona miditra ao anatin'ny fon'le olona sy ny fanahin'le olona le fotoam-bavaka sy le ten'Andriamanitra dia normalina be zany le olona raha mivavaka nefa tsy misy hery ao anatin'le olona dia io ihany koa eo amin'le resaka fivavahana manokana mihitsy zany hoe le olona tompo-tena misy olona rehefa mivavaka tsy mety tafiditra mihitsiny na le olona tratran'ny fierikeriana dia tsy mifantoka mandeha nyrehetrarehetra ny maso ny olona eo akaiky mivavaka tsara fa izy tsy mety mifantoka mihitsiny nisy vehivavy anankiray zay nahavariana pasteur za ozy izy pasteur rehefa mivavaka dia misy olona maintimainty mijoro ao aorianako ao dia izy ozy izy miteny manao hoe inona ny ivavahanao dia za ozy izy raha vao manomboka andohalika hivavaka dia miseho io karazana fanahy io dia lasa tsy mifantoka ao izy dia mitsangana fotsiny efa tsy mahavavaka za moa ny teny taby manao hoe mila manao délivrance autodélivrance ianao roanao zany asan'ny devoly zany tsy tian'le devoly ianao hivavaka hifandray amin'Andriamanitra dia azo hery dia elingelemina ianao dia misy karazana pino maro tratran'izany amin'izao fotoana izao ka raha heninao hoe any amin'le fifandraisanao amin'ny tompo mihitsy ny olana mahatonga anao tsy azo hery dia amboarinao zay fifandraisanao manokana amin'ny tompo zay fa raha le any amin'le fiangonana hivavahanao kosa ny tsafahanao ny tena hoe mampitombo hery dia mba mandehana mba mijerijery zay mety tsy hoe akory ianao miala amin'le toerana misy ianao na hoe miala amin'ny fiangonana mazatra anao fa mandroso ianao a mikatsaka ny tsara ianao a ary manao ny fomba rehetrarehetra mba hampitombonao ny herin'Andriamanitra ao anatinao pasteur zay mihitsy izy pasteur ny zavatra nomeny Jesosy atsika pasteur araha mijery ato amin'ny baiboly ray manontolo ianao nanomboka tamin'ny asan'ny apôstôly hatrany amin'ny apokalypsy dia hery amin'ny alalan'ny fanahy masina nomeny Jesosy fa tsy rano tsy rano amina tavoangy na ovivo na menaka avy any Israely azavaiko tsara zany fa fanahy masina herin'Andriamanitra no nampidirin'Andriamanitra ao anatinao misy karazana olona tato ato teny nampalahelo anary mampitsangam-bolo ao mihitsy pasteur mijory vavolombelona izy za pasteur ozy izy efa sitrana teo aloha fa lasa grave be zao le aretiko ka nasitrana anao ozy izy tamin'izany misy karazam-pivavahana zany mampiasa rano reny dia misotro an'le rano ozy izy dia ohatra ny to sitrana tokoa dia ohatra ny sitrana kely teo amin'ny ray volana 2 volana teo dia avy eo amin'izay lasa grave be amin'izay le aretina azanao lasa ny agrave be le aretina io pasteur tsy misy afa-tsy ny herin'Andriamanitra ihany a tsy mila rano a tsy mila menaka tsy mila zavakafa tsy mila vato tsy mila rose kely tsy mila sira herin'i Jesosy fa aza miafinao ambadika zany fa fanompontsampy zany fanompontsampy ara-pivavahana zany azavaiko tsara pasteur fanompontsampy ara-pivavahana ianao ve isaky nijory vavolombelona dia tsisy anaran'i Jesosy zao tsisy anaran'Andriamanitra eo nanasitrana anao fa ianao ve mijory vavolombelona dia rano no nanasitrana sira no nanasitrana menaka nanasitrana azanao normal raha miverina afaka ray volana le aretina afaka 3 volana miverina le aretina afaka heritaona lasa grave be le aretina ohatrany hoe sitrana vetivety a dia ohatrany voafitaka le olona tena sitrana dia afaka dia taona sitrana tokoa fa hay le zavatra mikiky tao anaty tao dia iny fa miverina tanteraka le aretina dia lasa miverina grave be io anaran'i Jesosy ihany Jesosy ihany Jesosy ihany zay dia tena tsindriko tsara tsy pasteur Frédéric Randremiakasa dia ny anaran'i Jesosy mandray fanahy masina ianao mandray hery ianao dia mampiasa fahefana ianao zay ny hitako atao anaty baiboly zay ny hitako atao anatin'ny baiboly pasteur tsy mahita zavatra ankoatra zay marina fa misy fotoana ihany indray mandeha
na indro raha ao anaty baiboly nge ohatra hoe raha mijery ianao ny tantaran'i jesosy nisy fotoana jesosy nanasitrana jamba anankiray dia tamin'ny alalana fotaka asinao tamin'ny alalana fotaka dia nasiany jesosy rora le vovoka dia nataonytao mason'le lehilahy jamba dia iny fanahiritra le jamba iny ray mandeha ihany jesosy nanao an'izany fa tsy hoe isaky ny nahita jamba izy dia nilalao rora dia nilalao fotaka dia nataony anaty masona jamba ndray iny ray mandeha ihany azonao tsara ao anaty baiboly ao na ipetera tsy ipetera mosesy azafady mikapoka le vatolampy azy azanao iny ray mandeha ihany andriamanitra no miteny eo kapohy ny vatolampy dia biblikarana iny ray mandeha ihany fa voananao fanindroany petera i mosesy azay mosesy vo nikapoka fanindroan'le tamin'le vatolampy anankiray fanindroany ray tezitra tamin'ny andriamanitra fa sanga hoe andriamanitra nampaneraka anao kapohy koa vatolampy io zaho izy andriamanitra niteny taminao mitenena fotsiny amin'ny vatolampy io le tamy voalohany ihany ianao nasaky nikapoka fa tamty fanindroany ty nasaky miteny fotsiny andriamanitra pasteur tsy andriamanitra monotone zany tsy andriamanitra monotone fa ny zavatra sain'andriamanitra ataon'ny olona dia mampiasa fahefana sy ny reo anatiny iny ray mandeha petera iny mosesy nasaina nikapoka amin'ny vatolampy dia iny ray mandeha izy nasaina niteny amin'ny vatolampy azanao fa tsy hoe lasa systématique le izy dia lasa isaky ny mihetsika dia rano foana menaka foana zay ny atao hoe fanompotsyampy ara-pivavahana ary zay ny mahatonga nireny aretin'ireny olo reny pasteur afaka volana vitsivitsy teorina dia miretour le izy satria tsy jesosy nanasitra anazy fa hery hafa fa raha jesosy nanasitrana an'io manjavona tanteraka io asinao zany raha mijery ianao ato anatin'ny baiboly ato voalaza baiboly nisy fotoana i paoly nampiasa mosoara fa tsy hoe isan'andro masana isan'andro san'andro i paoly dia mosoara foana ny nampiasainy azanao manina rehefa tiandray le mosoara tiandray le mosoara dia lasa fanompotsapy zany i petera iny ray mandeha ihany voalaza atao anatin'ny baiboly hoe nandeha teny amin'ny arabe izy dia nitandindro na nialokany dia nanasitrana nyren'le olona narary teny amin'ny arabe fa tsy hoe isaky ny mihetsika dia lasa hoe aiza indray nialoko petera dia niafarany rehefa zay ngely izy pasteur Frédéric na tiana na tsy tiana lasa mivadika fanompotsy ara-pivavahana hoe lasa ary ty tsika eto fa ho lasa lavitra reny olona mampiasapiasa zavatra reny ho lasa lavitra amin'io zavatra io izy ho lasa lavitra ampiasa zavatra grave be izy orina kely eo ampiasa zavatra grave be izy orina kely eo ka tiako mariana zay satria nisy olona maromaro tatoato mako pasteur zay tonga ao fa lasa potika amin'ny fiainany da voalohany zany reo ohatrany hoe miroborobo vetivetiky kely zany nampiasa reny dia avy eo nefa le zavatra azo tam'le nampiasapiasana andray zavatra reny nanjavona lasa potika daholo nanjava normalna zany ny zavatra natranganaandriamanitra natrangan' jesosy maharitra fa rehefa zavakafa nanangalan'io azonao androany fa manjavony io rapitso tiako tsindrina zay pasteur tiako tsindrina zay satria ny zavatra hiteto foana ho a dia tsika no ovainy andriamanitra maika ny amin'ny fanovana atsika transforme atsika fa tsy hoe tsy mety zany pasteur tsy zany atao anaty baiboly lasa zavakafa ndray ve nomeno voninahitra fa tsy ny anaran'i jesosy ary ny toko dia miteny fa ny voninahitra izy tsy omeko an'ny hafa ny voninahitra tsy omeko ny hafa tsy omeko ny rano tsy omeko ny menaka tsy omeko mosoara tsy omeko ny vatokely tsy omeko nina koa le sira ve nomeno voninahitra tena zavatra mampitsangam-bolo be nge zany pasteur misy olona tena mitolona mambavaka zany nataon'reto apôstôly reto nitokana tao amin'ny efitra ambony andro vitsivitsy aza miala eto nareo jesosy mandra-panafina hery anareo avy any amin'ny hafa mandra-pahatonga ny teny fikasan'ny raha eo aminareo aza mihetsiketsiketo mihitsy dia nivavaka ny ataon'ireo dia ahoana moa no eritseretanao pasteur misy olona tsy mivavaka fa rano fotsiny ampiasaina dia miova ny fiainana dia ahoana koa zany resaky zany ahoana koa zany fivavahana inona koa zany inao olona tsy mangetaheta tsy mino ny rahan jesosy zany tsy mino an jesosy teo ambony azy fijaliana tsy vony nitady an'andriamanitra tsy manam-potoana fa hoe rano fotsiny dia noana aza manaky fitapitahana izanizy am'izany ianao herin'andriamanitra no ilainao ary herin'andriamanitra dia mampiasa fahefana am'izay
mampiasa fahefana rehefa raisinao ny hery de mampiasa fahefana ianao azonao ka manolona an'ireo zavatra mitranga zavatra misy eo anivon'ny tokantrano eo anivon'ny olana arabola eo anivon'ny tsy fahasalamana eo anivon'ny zavatra atrehanao anivon'ny akonana tsotra be pasteur herin'andriamanitra sy fahefanany ilainao herin'andriamanitra sy fahefanany ilainao misy olona efa reraka any mijery antsika am'izao fotoana zao efa kivy potika ny fiainany tsy hitantsony zay sarangotany ny vadiny lasa ny asa ndraindray tsisy ary na misy aza ny asa ny vola mihitsy nefa le fiainana ohatra misangodongodony zany misy an'reto olona reto angery pasteur tena mampiditra vola be fa tsy mahatsangan-javatra zany tena mahatsapa mihitsy miasa ny vadiny miasa le rangahy miara mampidibola izy mivady de varina hoe fa maninony tsika mivady no vola mihitsy fa maninony tsika ny tsy mahatsangana na inona na inona satria tady dio pasteur fa tsy ny vola ny oentinao hananganan-javatra fa fahefana avy amin'andriamanitra fahefana avy amin'andriamanitra melohany amara-paranantsika fotoana so de manakolazaina anao pasteur mazava tsara le izy pasteur ny tiana tsipina fotsiny de zao atsika tsy manaratsy fivavahana isanisa fa mampianatra kosotsika ny famarinany ten'andriamanitra hoe jesosy ihany ary jesosy ihany ny lalana araky ny teny manao hoe zao izy ny lalana sy famarinana ary fiainana tsy misy makany amin'ray fa tsy amin'ny alalako karaha vo zavatra ivelan'ny baiboly dia aza manaiky arirarira mihitsy ianao fa tsy maintsy ny baiboly foana ny karazana fait de route na soro-dalana ho an'ny mpintsy ho an'ny kristianina ka iny fotsiny tiana tsindrina amintsika izay mpanaraka ny fandarana ianao anaty ady ao anaty olana dia fotoana mety anao ty fotoanantsika amin'ny asabotsy ty etsy amin'ny trano fivavahana vahaon'ny oloko fohy be tanjombato ao amin'ny samafy ampitany jirama na ihany koa ety amin'ny letrofrère andrefa nambojanahary dia fo be anakiroa reo afaka mandray antsika tsara ao anatin'izay fotoambavaka zay pasteur ya le izy nge tsika nery pasteur tena mana ratsy mihitsy fa tsy ny fivavahan'ny olona no aratsitsika fa zay zavatra tsy ao anaty baiboly no zavatra tsara baiboly azonao tsika mana tsara zay zavatra tena miaro ny voninahitr'andriamanitra mihitsy ary tsika azonao ary miaro ny fiangonana rehetrarehetra mihitsy tsika hoe mijoroa amin'ny zavatra para-baiboly mijoroa ampon'andriamanitra manompoan' jesosy andao anompo an'andriamanitra zay nge ty resaky tsika eto ty fa tsika tena mana ratsy mihitsy tsy fivavahan'olona tsy ny fiangonan'ny olona fa zay zavatra tsy atao anaty baiboly no aratsitsika ary tena milaza mihitsy tsika hoe tsy misy afa-tsy jesosy no mahavonjy anao tsy misy afa-tsy ny herin'andriamanitra no mahavonjy anao ary ny zavatra ataonao tsy hoe andana mitady rano etseroa nandana mitady menaka etseroa fa andao hitady an'andriamanitra etseroa andao hitady an' jesosy etseroa azo ny pasteur fa manjary voafitaky tsika hoe misy sira voasina andreo ny are misy lambanjaza voasina ndray misy akanjo nanaovana zao ndray misy anana ore olona za tena miantso anao am'izao vanim-potoana ianatsika zao fa tena vanim-potoana ifoazana zao herin'andriamanitra nandoka tsara ny sitrapon'andriamanitra nandoka tsara zay tena fanolora tena lalina ho an'ny tompo ndao atao fanolora tena lalina ho an'ny tompo fa aza manakivily amina zavakafa aza manakivily amina zavakafa aza manakivily amina zavakafa fa so de ahita loza so de ahita any amin'ny fiafaranao so de ahita problème tsy movahanao zay fotsiny ny zavatra tytsika hotsindrina pasteur am'ireny rehetsarehetra fa tsika tena manoana ny fiangonana rehetra ary tsika tsy mikitikitiky an'izany zany akoatra zay zavatra tsy ao anaty baiboly azanao zavatra ao anaty baiboly any zavatra hitorotsika ka maro amitsika am'izao fotoana izao no laloviny mpamosavy ny fiainatsika laloviny mpilalao ody ratsy nytedaviny devolo kitikitiana amina misy fianakaviana tena mibloke anao ary mahatonga anao tsy afaka mandingana mihitsy misy an'reto olona ohatrange pasteur tena tokony andeha lavitra be mihitsy izy tokony andeha lavitra be izy fa kakanony neny farany io neny toany io ihany no mikale azy no manao barrière eo alohany hoe ny aho izy izy le neny toany ny azanako rehetra tsisy tafitaka ahoana ny anareo no tafita de ienao zao mihitsy hoe nareo menakavy tokony ho tafita satria miaraka miray tanàna amin'ny fianakavinao manko izy mianakavy pasteur miray tanàna amina fianakavinao miray tanàna amina reo dolidolo izy mianakavy de ny aniny sasany mba tokony ho tafitafita ny zanany
fa niany re tsy le manompo sampy tsisy tafitana ny ray ary de test izy de lasa amy saviny ny taranaky ny rahavaviny amy saviny ny taranaky ny zokolahany sy le anankiray hoe aloha rehefa samy tsisy tafita de samy tsisy tafita eto de miara-potika izy aza manaky an'izany ianao aza manaky an'izany ianao raitso ny raitso ny fahefana andeo hovaina ny zava-misy amen ianao mitsofoka oaky ny tanànanao io aza manaky ampiororony ny devoly zany lazao amy fahefana fa manomboka eto miova tantara eto amity trano misy anay ty tsy maintsy miova tantara tsy manaky resy za zay tsy manaky kivy za zay tsy manaky potiko mpamosavy za zay ary ienonao zao mihitsy ienonao zao mihitsy ny resaky izy menakavy hoe nakariakazo manga hony izy nakan'izao hoe nakany vatony fa nakany telo fa nareo ny veo tafita ary ataony tonga any an-tsay antsofinao mihitsy ny resaky tampotampoka eo mijery ny zanakao ianao manomboka amy fanesinesy marary ny zanakao mararary ohatrany mivadika mavomavo zany ny masony de ohatrany tady bonibony tampotampoka io ohatra misy zavatra tsy mandeha zany ny fiainanareo menakavy de io enao de mitalao fotsiny hoe misy am'ireo olo reo manko pasteur rehefa tratrana famosaviana de mitalao fotsiny de zao ve nanaovany raha vavy koa fa inona ny raha tsy nataoko taminy zao ve nataony rafoza koa fa de inona loatra ny raha tsy nataoko taminy de zao ve nefa mba nanao soa ihany ane ay de nampitenao zao ve mifiainako e tsy ny fitalaonao tsy ny ranomasonao no anovany zava-misy ny fiainanao tsy fitalaonao io nazahoanao fandresena tsy io ifisentorinao sy fitanorenareo menakavy io no ampiovan'ireo mpamosavy reo fa enao mandray hery mampiasa fahefana mampiova ary enao mila mandresiny herin'ireo mpamosavy reo mila mandresiny herin'ireo mpamosavy reo pasteur Frédéric Rademiakatra amin'ny alalan'ny hery sy fahefana zay foana ny mahatonga na manentana antsika pasteur manentana andretolo reto ny zavatra resantsika eto ty hoe tsy zany akory ny hoe fomba fivavahantsika de ampianarintsika ny olona fa zany ny fivavahana tena ilaikina am'izao fotoana zao pasteur azonao tsy hoe fomba fivahantsika zany de andao mba hanaraka an'izany fa zany ny fivavahana ilaikina am'izao tsika amretsaka izao aza varina mitalao mitanondrika mandrotsika ranomaso mitomany fa andao hovaina amin'ny alalany toy zava-misy ny zavatra mitranga ny zava-manahirana problème eo andao mazava zay pasteur mazava tsara ndao tsy hivavaka isotra ny tompo mankasitraka andrina tompo malalako noho ny fitahinao noho ny fahasoavanao noho ny fanambinanao raha afaka nandre izany telinao sy fampianaranao zany izay nampianatra anay ny anangona fahefana ary andray fahefana avy aminao satria fantatra indrindra fa tena mila fahefana zay tena mila fahefana zay maro ny fiainan'retolo reto nefa tena diso fanantenana diso lalana ary efa tsy mahita lalakivoana intsony sasany ray mba ohatrany mandeha ihany le fiainana ohatrany mandeha ihany fa de mandeha fa tsy lasa lavitra mandeha fa tsy lasa lavitra mino nefa tombo fa izay fampianarana izay de atonga ny fiainana tena iainga ary tonga ho any faratapony indrindra makasitraka indrindra tompo amin'ny anaran'i Jesosy amen amen ya zay ve pasteur ny fotoana zay fa le toerana no mila mafisina kely pasteur amin'ny ty sabotsy ity amin'ny sivy maraina etsy amin'ny foy be les trois frères andray fanambojanahary ny fotoanatsika mianakavy raha ohatra moa ka mbola tsy sanita an'izany hoe les trois frères andray fanambojanahary zany ianao de ny mahazo ny lalanao anosiny de ohatrany hoe ho any fahasankarana fa tsy tonga any fahasankarana fa mandeha mirosoroso kely de mahita ny pepe andray fanambojanahary na nitoby raha tsy mandrava dia eo pitany misy an'le toerana hoe mongote andray fanambojanahary dia ny riana ambony sy ny riana ambany no hanatanterantsika ny ty fotoana lehibe ty amin'ny ty sabotsy ity ny fohy be ihany koa sady fotoam-bavaka lehibe ny asabotsy avy zao ihany koa de etsy amin'ny fohy be Tanjombato ao amin'ny Samafa pitany Jirama ambany atsimo moso ambany atsinany izy io ambany atsimo amin'ny sivy maraina ny fotoana ary ny zavatra hitovizan'ireo toerana anankiroa reo ngeza de ngeza ny toerana pasteur fa saingy fanosiana ihany koa ny fitadiavana seza dia tsara ihany ianao tonga maraina anao any amin'ny valo sasany na valo na ohatrohatry zany de efa tokony ho tonga ianao zay anatrika an'ity fotoana ity mila fahavonona le izy pasteur ty zany fivavahan'ny olona tsy mitarehetrehetry ty indray mandeha ty fivavahan'ny olona tsy malemilemy tsy fivavahan'ny olona miandro fitserana lavo zao ty fa tena fivavahan'ny olona vonona iova
ny tena kendrena am'tindremana ity pasteur dia tsy ny anovanany problemanao sy ny aretinao fotsiny fa hitransformenanao mihitsy hanovananao mihitsy ho lasa olona matanjaka ary manana fahefana lasa olona matanjaka tsy azo mpamosavy domo zany ianao ary afaka mifandona amin'ny fahavalonao afaka mifandona amin'ny problemanao afaka mifandona amin'ny zavatra sarotra ary afaka mandresy ny zavatra rehetrarehetra tsy voadinganao hatramin'izay zay ka mafisina tsara pasteur zay rehetrarehetra zay lelendrena moa zany le tsy amin'ny samafy mila vonontsika tonga avaky aloha ianao anatin'ity fotoana lehibe sy goavana ity le tsy amin'ny samafy moa tsy ndraiko tsara eo afaka ny tetezana dia afaka ny tetezana tanjomato dia misy station sel zay ololokely eo dia station ambany atsimo station sel ambany atsimo dia misy arena bus raha mandeha bus ianao dia eo amin'ny arena bus ianao miala dia mandeha ditongotra kely makeo amin'ny jirama dia pitany jirama eo misy an'le toerana tena goavany ty ianao mihitsy no transformena amin'ity ndray mandeha ty no vain'andriamanitra ho lasa olona matanjaka goavana mavita zavatra tsy dia problemanao fotsiny fa ianao mihitsy tahiny tompontsika menaka mandra-piana topoka I am yours and you are mine. 'Cause I am yours, you are mine. You are mine.